Anarapanao tonga soa eto amin'ity cour vidéo ity indray a ny tenako. Arnoel Radomanana no anarako. Hitantsika dia tsy aloha ny mikasika ny Linux sy ny mombamomba azy a. Rafitinina dia système d'exploitation mitovy amin'ny Windows ihany ny Linux. Androany kosa isika dia hijery ny fahasamihafana misy eo amin'ny Linux sy ny Windows. Mazava fa samy système d'exploitation izy roa. Fa inona no mahasamihafa azy? Tokony ho fantatrao aloha fa azo sokajiana roa lehibe miavaka tsara ny logiciel. Ny voalohany dia ny logiciel payante. Izany hoe io ilay ilaina licence d'exploitation rehefa ampiasa azy. Tahaka ny Windows, tahaka ireny logiciel de traitement d'image, Adobe Photoshop, Adobe CS, sns ireny. Izany hoe tsy maintsy andoavam-bola ny fampiasana azy ho tambin'ny fikarohana izay nataon'ireo mpamorona. Ny faharoa kosa dia ny logiciel libre. Ny logiciel libre dia tsy mila licence d'exploitation, izany hoe gratuit. Azo ny rehetrarehetra adika, azo ilay tahaka, azo ovaina. Izany hoe tena ny fanohitra tanteraka amin'ny filozofian'ny logiciel payante ny logiciel libre. Anisan'izany ny Linux, anisan'izany ireo logiciel hitantsika tsy andoavam-bola rehetrarehetra ireny. Inoko izany fa azonao tsara fa ny Linux dia anisan'ny voasokajy ho logiciel libre. Open source moa no fahafantarany maro azy io. Na izany aza nefa dia ny Linux dia manana fizarana maro na antsoina hoe distribution. Ekena fa samy niainga tamin'ny fototra anankiray. Izany hoe noyau ampiasain'ireo distribution samihafa izany dia iray. Io ilay antsoin'ny programmeur hoe code source. Ohatra hoe distribution Red Hat, distribution Debian, distribution OpenSUSE, distribution Ubuntu. Tahaka ny tazantsika eto amin'ny écran ity dia distribution Ubuntu. Ity izany izao a ilay Ubuntu farany indrindra. Izay version 'ny version izy ity. /3.2.0-23-générique. Io izany ny noyau ao. Ity moa izany a Ubuntu 12.4 izany ity ampiasaiko izay hitantsika eto ity. Androany dia hazavazavaiko aminao koa ny fampiasana ankapobeny ity distribution Ubuntu ity. Mazava ho azy izany fa amin'ny système d'exploitation izy ity dia tsy misy mahasamihafa azy amin'ny Windows mihitsy. Fa izay zavatra rehetra everina fa vitan'ny Windows dia vitan'ny Linux distribution Ubuntu avokoa. Safidiko manokana izany no nampiasan'ity Ubuntu ity izany fa ny distribution rehetra izany arak'izay fitiavana ho azy moa izany, na hoe arakaraka ny filininanao io. Fa izay azavaiko anao izay izany ny tsara ho fantatra. Ty Ubuntu ity izany dia misy menu d'application tahaka izao tazantsika eto ambany eto izao. Ny zavatra miinteresse antsika voalohany aloha dia ny utilisation bureautique. Nahoana ny utilisation bureautique ato anatin'ity na équivalent ny
office zany any anatin'ny Windows. Tia LibreOffice ty zany zao a, io sokafako hitanareo io, io zany a no équivalent na Word. Ty zavatra ty zany dia azo anaovanao traitement de texte ara-dalàna tsara, tsy misy mahasamihafa azy amin'ny Windows amin'ny ankapobeny. Azonao atao tsara ny manoratra texte ato a, mandoko azy a, manipika azy a, manao an'izay rehetrarehetra heverinao ho vitan'ny Windows. LibreOffice moa zany ny anaran'izy ity a. De ny fampiasana azy koa tsy sarotra velively. Ato anatin'ny Ubuntu koa zany dia ahitantsika ny LibreOffice Calc, zany hoe ty indray dia équivalent ny Microsoft Office Excel. Ty zany a dia mahavita base de données zay ataonao amin'ny Excel. Tsika moa mbola hijery en détail an'izy itony zany fa fanazavana amin'ny ankapobeny aloha zany no omenanao a amin'ity cours arahanao ity. Ny fahatelo a dia ny LibreOffice Impress moa zany a, ito zany de mitovitovy an'ireny antsointsika hoe Microsoft Office a, izay fanaovana slide a na PowerPoint, le resaka présentation any amin'ny Windows ireny zany. Tsy misy mahasamihafa azy koa zany ity fa azonao atao tsara no manao mitovy an'ireny vitan'ny Windows ireny. Ekena zany fa amin'ny voalohany a dia misy foana ny fisalasalana ho antsika izay mbola tsy nampiasa azy ity, kanefa ny tena tanjona tiako hatongavana eto sy hampirisiana antsika dia hoe manana tombony kokoa zany ny fampiasana an'itony logiciel libre itony, satria tena ao amin'ny ara-dalàna ianao raha tsy hahavidy an'ilay lisansa izay somary lafolafo raha mihoatra ny fahefa-miditsika ihany, dia aleo zany a mampiasa an'itony logiciel libre itony. Raha indray ohatra izao tsika any amin'ny Windows zany misy an'le logiciel de traitement d'image takany hoe Adobe Photoshop ireny a, dia aty amin'ny Linux kosa dia misy an'itony a logiciel traitement d'image GIMP itony. Io zany de mitovy ny zavatra vita an'ireny Photoshop ireny, mety mahavita mihoatra lavitra ary raha tena trandrahanao fa mbola tsy izay moa no resaka eto. Aty anatin'ny Linux koa dia ahitantsika karazana logiciel, zany hoe tiako marihana zany fa rehefa zavatra vita any anaty Windows dia tsy salasalana mihitsy ny ilazana aminao fa vita aty anatin'ny Linux. Ekena fa somary manano sarotra ny fahavitanana izany satria misy zany a tsy maintsy ampiasanao ilay télécommande a, tsy maintsy ilanao package, zany hoe misy karazana paquet maromaro, fa eto moa zany aloha connaissance générale no tena tiantsika hatongavana fa hitantsika eo aoriana kely ao. Ekeko zany fa somary sarosarotra ny fampiasana azy, kanefa kosa ny zavatra mahafaly dia hoe izay zavatra azonao atao any anatin'ny logiciel payante de vitanao aty anaty logiciel libre. Anjaranao zany no misafidy. Ty zany zao a misy logiciel anankiray lehibe farany a tiako atoranao koa, ny Blender. Ty logiciel ty dia équivalent an'ireny antsointsika hoe 3DS Max ireny, traitement na image 3D ho an'ireo mpanao publicité, ho an'ireo mpikirakira image ahetsika amin'ny alalan'ny programmation. De tsotra de tsotra ny fampiasana an'ity Blender ity. Ireo mpanao jeu isan-karazany ireo moa zany dia mahafantatra tsara an'izany satria
Atao amin'ity zany ny sary a, de hetsehinao amin'ny langage zay safidinao le izy, ohatra hoe langage C, langage C plus plus a, sy ny sisa sy ny sisa. Tsy misy olana mihitsy. Androany zany dia noresahako taminao a ny mikasika ny zava-bitan'ny Linux, ny sokajy misy an'ny Linux, izay logiciel libre sy ireo traitement bureautique sy traitement d'image azonao atao aminy. Ho jerevantsika amin'ny manaraka kosa ny mikasika ny ara-teknika amin'ny tena fampiasana lalindalina kokoa an'ity logiciel libre ity.